Zao zany le raha, teo amin'ny andro maromaro teo aho tagny tagny Madagasikara an, teo amin'ny iray volana mahery teo, de ny zavatra azoko tsoahana zany, conclusion-ko de hoe marina le cause-n'i zoky Ratsiraka hoe fohazy aho rehefa mandroso Madagasikara, il connait satria izy Efa tao. Koragna io mety tsy tsy niboaboaka fahatany fa hainy raha io matoa izy nagnaboaka koragna io. Ohatran'le cause-n'ny ex anao hoe hanambady ze olona hanambady anao ty. Ohatran'ny sahalalala am'zany iny cause-n'i zoky Ratsiraka iny. Rehefa tena nandefa dinika lalina zany za nanao fampitahagna entre ny pays mandroso sy Madagascar zany de ny zavatra tsoahako de hoe il nous faut de la magie. pour développer Madagascar. C'est pas méchant hein? Fa zay ny zavatra tsapako, conclusion-ko. Zao le raha. Ataontsika fotsiny zao hoe nahazo mpitondra milay tsika, zany hoe nahazo mpitondra milay amizay zany tsika en fin de compte. Fa moa ve le mponina entinao ve vonona hiova hagnaraka ny lalàgna? Hagnara-dalàgna amizay vu que depuis 60 ans atsika efa zatra gaboraraka, atsika efa zatra malaladalaka ohatraohatran'izay zany. Atsika manko mitomany hoe Ibrahim Traoré gasy nanania nanana fa moa ve atsika le vahoaka entigny akao zany vonona hagnaraka lalàgna? Hanao fampitahana amin'izay zany tsika hoe par rapport aty amin'ny toerana misy anah aty zany a, ny toe-tsaigna zany a, tsy resaka fandrosoagna fa ny toe-tsaignan'ny mponina aty ampitahaintsika amin'ny toe-tsaignantsika gasy akany de hita de hitanareo eo hoe tena ohatran'ny tay be ihany ty raha vao vao handroso an. Exemple, ty zao an, à partir ny 23 heures efa tsisy bar manome toaka tsony, efa tsisy dépanneur, dépanneur manko agnaran'izy regny aminay aty, efa tsisy dépanneur hanome toaka anao tsony rehefa à partir ny 23 heures. À Madagascar en plein confinement tsara be iny anao mandondona bar tototo dadan'i Tojo ihany ty e. Misokatra edy bar io. C'est ça. Zay zany e, le olona mihitsy zany efa tezaina amin'ny lalàgna. Magnarakarak'izay, anao mandeha amin'ny lalagna na anao anarinary fako amin'ny lalagna anao maignamaigna satria magnino? Tanàna madio. Partout il y a des poubelles. Atsika Madagascar isaky ny mandalo ihany makorely macro vao ohatran'ny feno poubelle partout. Tsika koa efa efa zatra le manarinary fako partout. Efa misy olona zao hoe tsy azo amanina. Vao maika eo ndraiky olo mamaly. Hoe toe-tsaigna fotsiny zany, toe-tsaignan'olo mandroso sy tsy sy toe-tsaignan'olo tsy mandroso. Io nalikanao io mikaka amin'ny lalana io tsoponinao tena alika io ndesinao mody. Parce que anao raha vao tratra anao tsy mitsopona ny tena alikanao, lamandy anao, aty tsisy hoe ah miala tsiny fa zay tsy, lamandy. Zakantsika ve zany hoe à chaque fois tsika manao erreur misy amandy, zakantsika ve zany? Aty rehefa miampita, o tsy ny olona tsy miampitapita fahatany amin'ny tsy fiampitana fa miandry mankany amin'ny toerana fiampitana sy hoe miandry feu rouge zay vao miampita. Aty anao vao miampita amin'ny tsy fiampitana na hoe any mandoa lamandy. Mba zany vao Madagascar olo miampitapita. Azonareo hono? Le tsy haiko zany le fanabeazana fototra mihitsy zany ohatran'ny hoe tsy ampy amintsika. Ny aty zany a, ny olona tsy miandry tolotolorana vao hanao ny asany tsara. Ohatran'izany zao exemple raiky polisy. Polisy aty tsy miandry efa mamay ny tanàna vao manao patrouille fa patrouille isan'andro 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 isan'alina magnano patrouille. Raha misy hoe raha misy disco ary etsy de misy polisy miandry eo mijery ze olona ratsy fitondran-tena ho samborina. Ohatran'ny antsika rô efa efa mamay ny tanàna vao mody misy patrouille kely polisy kidimidimy mandeha mitety lalana. Amin'io tsy tsy mba maharitra koa fa un mois de tsy hita. Ny olona aty tsy miandry tolotolorana vao hanao ny asany tsara. Ny any amin'ny hopitaly zany tsy miandry omena kely 2000 5000 vao tena hanao ny asany tsara. Exemple raiky, vadiko zao teraka. De nisy infirmiera tokony rava amin'ny 8 maraina, zay tonga tao tamin'ny 7 satria efa nihetsi-jaza. De hitany zay tao, izy zany nandray anay tao. Izy amin'io tokony rava amin'ny 8 maraina. De niandry teo izy mandra-pahateraky madama, à 15 heures izy vao nody. De anao mieritreritra hoe sao de mila vola kosa rangahy ty mahatonga an'ity, nefa non, fitiavana an'le asa, tsy tsy nangataka vola izy na ny hitanao zany, tsy haiko e, za zany mba magniry e, mba magniry za hoe amin'ny fomba ahoana no hanovantsika an'le toe-tsaina efa dinosaure be efa zatra efa kitolotolotra foagna vao mandeha zany le raha à Madagasikara, rahoviana? Igny zany le igny zany le le toe-tsaigna, ny olona aty tsy miandry tolotolorana zany vao vao hanao ny asany tsara. Ka zao, alamina antsika hoe tsy azo ivarotana ny en plein en plein trottoir ohatr'izao, alamina antsika vahoaka hoe alagna eo fa tsy azo ivarotana. Grève ndraiky raha ataonao, avelao zay hivarotra e, avelao zay, vous voyez, rehefa manao an'zany le mpitondra lazainareo fa jadona, tu vois, c'est ça. Somary aminahy manokana zany na de hoe azo azo mpitondra milay ary tsika, tsika vahoaka rehefa rehefa tsy hagnaraka sy tsy hiova de zava-poana ihany io, ary io raha vao ohatra hoe gejagejaina kely de tsy maintsy hisy anakiray andeha hitsangana foana hoe mijaly zay vahoaka, tsy maintsy andeha korotana, fa zao e. Ary sao dia mba tsy tokony le firenena tsony no entina ambavaka fa tsika tsiraikiraika no miova tsiraikiraika de mety possible handroso Madagascar fa za mahita somary sarotsarotra tegna sarotsarotra. La tiako nefa tsisy mivavaka zany anao mandeha am-piangonana anao mandeha am-piangonana voaisanao olona mandeha mivavaka tsisy mivavaka fa nefa reo Voajan'ireo lalàgna amintsika imaginez-nao fiangonana amintsika misy mahafeno coliseum. Raha tokony ho izy zany le fitezagna amin'iregny kristianisma regny zany tokony hagnova olo ve mais mais pourquoi? Pourquoi? Fa zay fotsiny mila mila miomagna tsara zany zay ho filoha vaovao eo fa mafimafy e! Mafy! Andeha hagnova raha tsy ary niova nandritra an'izay 60 ans zay. Ya! Tena tsy mora. Zay fa de maro ny raha tiako ho koragnina zany fa aleo ajanoko eo izy. Zay, qu'est-ce qu'il y a?